Toi aussi, sois performant. Grâce à ton smartphone Tecno N9, profite d'Internet en mobilité avec la qualité garantie 4G. A leading price? Caprice bonbon anglais, Caprice orange, Caprice grenadine, Caprice tonique. Caprice, man med maminan fien, man nulcheno, so cool. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you got to. Love, love me, love, love me, love, love Sikina indray no arabanantsika rehetra mity zoma mahafinaritra ity zoma fa fito ny volana jolay ataona 7 eto indray izahay tahaka ny maraina samaraina mahazatra anao latsinaina hatramin'ny sabotsy amin'ny 9 sasany ka hatramin'ny 7 sasany dia miaraka etsika eto anatin'ny fandaharana so cool efa petaka micro se ay mitenena amin'izay ary manao ny so salama secret de famille. zay vao nanao gazety reto hatramin'izay fa tena tsy nampatoriny rivotra gazety io ohatraohatran'izay sy gazety iny io dia misy dokavaritra dia ataoko ohatra zao folo zay tsara mantsy fa tena nyzanana ampiarina ny astuce zatra resahany eto zany amin'ny andavan'dia gaga le olona dia rehefa manao raharaha ohatrany dia gaga misy mampiasa mosaraze zany raha irlanto manala n'le menaka resantsika amin'ny laforce amin'ny gaz le sisisina gaz le fampiasantsika ireny reny koa anisany efa nampiasantsika sy nresahana tety dia zany ampiarina daholo e miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy ny tsy miaraba namantesitra raha lasa eto zay ka tsy anao veloma dia ozy nareo sorena angamba izy menada tao anatin'izay oraroa zay ka dia faly indray zay tratrin'ity zoma izy any zofariko zoma ny andro eo nampianakavy raha misy lanonana ny sabotsylady maraparana ihany koa ny zay asa rehetrarehetra nitsasara nandritrin'izay 5 andro izay ka dia ny arabo mba ampirarinyso dia mirary ny sosiny tsara indrindra atao tony voninkazo any anareo hoe anjakan'ny atsarana sy ny amaminaka vangininy reny tantely amin'izao zoma finaritra be izao mirary ny sosiny tsara ihany koa andrala manala azy vita BPC lainareo mbola tsy tafavoaka ny ala fa zay ary nylesiny soko vavy zay misy misisika sady tsy nataoko izy tao any amin'ny lycéana any amin'ny lycéana tsara ihany aloha ny manan'izay vin'izay foana fa dia mba mahay zany aloha miala sasatra kely mandrapivoaka ny valiny efa omaly dia efa niatrika ny zany fitsarany zany ihany koa ireo mpampianatra ka dia miandry zany tsika rehetrarehetra ny mpanomana vanadina baccalauréat koa mino fa vavonombonina fa tsy zao tsika vao hianatra hoe ahoana moa manao DF fa mety efa ny amin'le primitive zany hatrany tsy tiaiko haiko hoany série aloha mba adresahany eto dia milainareo e koa zay midira dia ndao iresadresaka noho ny alohan'ny kotrakotrana dray nanapabolo ndraiky koa zay rehefa avy naola koa izy no nitejejo lalandava salut koa zay manahoana ça va manahoana ny olana trano any tsara fa misaotra moa mangatsika ve ny andro eny voalazanao moa mety amintsika ve ny andro nahatry ny alina tsy napatorony nanao gazety ny efarana fananiny coupe vent io amin'le rivotra karazan'le olona zany raha hoe misy ny any sensible amin'le izy raha miaraka eto tsika tela dia misy midelizy any anaty any mihitsy ohatra tafiditra ny anaty ki tsy naisy any any dia manotika ianao miaraka amin'le izy fa mbola eto foana satria fantatray fa mbola be deabe anareo no mifampitaona aminay isan'andro raha ny tokony mena maro raha pitso amin'ny anasasandray miontsika eto amin'ny socool dia ahoana inona paika ndao tonga dia manina tsy tonga dia mety toetra ny andro nijerentsika vetivetiky miresaka andro atsika foana nidina niakatra ambonina nakory izy androany zay tianao mihitsy hojerentsika vetivety tonga dia dinganina mpanatateraka sitrapon'olona andao ary degré ka Orange.
ao mihitsy le mitapifipify kely reny le andro mangatsika ny andro dia miararaka edy daholo raha fa Amboninao mafana io moro-patana io, fafinaretana be io le fatana samparitaka io. maka an'izay ataony fa eto zany mangatsika ny andro dia mitakokoka edy daholo izay rehetrarehetra amin'izao zoma izao a iny aneka tsy angatsika ohatr'izay koa ny ambiance fa mba hafana be kosa o mifanohitra amin'iny amin'ity atin'io ity Antananarivo fa fitony volana jolay taona 7 dia didina ny 9 hatramin'ny 9 degré ny maripana ny andro kosa dia manga ny lanitra ho sisy ny any Tuileries zay kompantarana zareo any Tuileries rehetrarehetra hoe ny aty lasa mangatsika ho sisy fa ny lanitra mbola manga ihany le dia ohatrany ihany koa eto amintsika amin'ity anio ity angatsika fa ny lanitra mbola ho manga ihany a isava ny andro mandritry ny tontolo andro zay mety toetry ny andro safiry 9 degré ny ambony indrindra tovy amin'ny maly any amin'ny latsinainy andray vao mba hiakatra kely talata any vao mba hita 20 degré raha ny vinavina hita eto aloha fa amin'ny vinavina zay mety iovy io raha pitso raha afaka pitso fa zay aloha zany ny hita mandritry ny herinandro a na hatramin'iny herinandro ambony iny zany amin'ny latsinainy ohatra ny somary hafanafana kokoa zay vao hiakatra zany izy any amin'ny herinandro ambony fa ny aloha dia 9 degré ny ambony indrindra eny mifana ihany zany misy taona rehefa eo fa amintsika rehetrarehetra ihany mampafana sy mampangatsika ny konge tsika rehetra koa fa tsy ny akanjo ihany tsika koa mety mampafana an'io ça va cousin oui ça va très bien et toi ça va cousin tia cousin rêve cousin ça va cousin ça va cousin dao hirahira aloha anafananana zany rehetrarehetra zany izy miaraka avy avy hatrany dia ataoko sini mihitsy ny fitiavanao io fitiavako anao ataoko sini miaraka amin'ny Daddy Love.
toxnie. ataoko sini ataovy sini rehefa tena tia dia iny ngama mety pirofo hita maso fotsiny iny fa matorana fa le aty ihany no tena hitako lehibe indrindra Pirofo tsy maintsy atao. tsy maintsy atao iny Signifiant, signifié. zay mihitsy Fa mbola fa hoe tsy izy, fa ny gasy ary ny tena ena resety rahako fito fa tsy ho aiza tsony io zaza fito nefa mbola tsy mafy an'le tokantrano ihany kay a dia natao fois 2 heures iny fito iny mbola tsy mafy ihany koa fa zay le mirary soa anareo zay hiakatra indray rapitso dia ampiakarina indray zay sabotsy ny andro Misy avy foana nanao moa sininy zany, eno a avy nanao sini indray zao maly aloha dia fa tsandro zay tonga avy sabotsy fa le maly mbola tsotsotra fotsiny tonga dia miparitaka tsika vao mifiraisana fa amin'ny sabotsy le tena izy a amin'ny sabotsy mbola any am-piangonana koa mbola misy sini anankiray indray io sini ilaina foana Izay misy angeny teny dady lovitao iny ianao izy raha soratako amin'ny taratasy mety maninona, soratako amin'ny tany mety voafava, soratako amin'izao mety maninona fa ataoko atao boko. Indry. Dia vakanao atako siny ady. indry zay ny lehibe indrindra Zay dia fankatiava aloha raha mbola velonaina fa ny maty aza mbola teo teo maro teo maro a. Izy any mbola teo eto amintsika eo atoy izy mbola henokeno sy mananana eny raha tsy anona ve izy tsy tonga dia tany dia tsy hitako mbola misy manakatra. tsy nanao préparation psychologique tsy ny manara-tsaina niatrika tampoka izy za ty kosa raha mbola mamy ena dia mamy aza moty fa mamy koa le firahana ohatry zao ety iny ama matoa mbola misy manatary mivezivezy mialoalo foana tsy eroa dia iny le andoran-dralahy fatibolo rehefa tsy mety ianao ko tory sa tory fatibolo e diska le plastika diska izy taloha reny Ianao nga efa nahita Fatibolo nefa haiko fa le hoe dorana. le izy ny tena marina fofona plastika koa zany diska moa na fingotra reny zao dia efa mety koa dorana andory fingotra any fatipingotra sisy fingotra angao any efa tsy dia misy manao tsony ary le izy amin'izao fotoana izao moa zany fa napetraka ho finonom-poana ihany a misy mbola manao an'izany misy ny teny hoe rehefa mivoaka amin'ny tondra zaza amin'ny alina azadino misy arina kely eto amin'ny androny eto na mitondra zava-maranitra rehefa mitondra zaza amin'ny alina rehefa mandalo misy razana mandalo le mitondra fiarakodia mitondra razana iny ka misy zazakely ao anaty fiarakodia anao dia tsongona ny zazakely ohatra mbola tsaroko ny enina zany fa tsy haiko taty arina ohatrany hoe napetraka ho finonom-poana Hoe ianao le natao an'izany zareo sa mbola hoe- tsaroko le zava-tsongo efa maninona iny misy razana mandalo dia gaga efa tsaroko ny maninona ary antsongony reto olo-dehibe za tsy naditra dia mitomany za tsy naditra akory aika zay le izy zany mba satria sensible kokoa ny fanahy aty amin'ny zaza zany mora dirana onde négatif sy ny sisa dia zay no anaovana iny fanairana an'le fanahy mety zay ny anankiray dia mety ny anankiray koa hoe mba tsy tiana ho ahitan'le vatapaty mirakotra le zaza dia disitiriavana atao dia mety zay koa ny anankiray fa mety ny anankiray mety tena mety koa hoe raisina hoe fiaraha-miory amin'ilay olona manam-pahoriana dia tsongona le zaza dia mitomany nefa tokony le olon-dehibe koa no migogogogo mitomany satria hoe meraha ory amin'izay ory ie telo zay ny argument nentinay mety miaraka amin'ny pirofo-kevitra Mety daholo izay petraka efitra atao angamba misy diso maro mety daholo izany rehetrarehetra izany a. Ndao jerentsika avy hatrany ary inandray ny torohevitra atoroko aminareo amin'ity andro zoma ity a. Zoma ny andro dia mba mikarakara ny vatana rehetrarehetra ihany koa tsika amin'ny alalan'ny akora anankiray izay betsaka be izy amin'izao fotoana izao a. Tena betsaka mihitsy izy amin'izao fotoana izao asa ohatry ny mora ihany koa ny karaoty amin'izao ary koa izay. Any ohatry ny be dia be mihitsy izy amin'izao ohatry ny mandeha amin'ny lalana aminay ena kely vozony iny moa zany dia kany tsara be iny ianao be karaoty be dia be. Ndao jerena ary e. Triky astuce. Orange. Iza fa 10 sy arivo zay vidy le karaoty efa voatetika lavalava reny lafo ny tianao senena sa mora? samora tsy lafo e zany ny kilao ny kilao le tanao le nanao rasary dia rehefa vita aniny reny zany dia lanjaina le izy dia ohatrina ny kilao a dia 10 sy arivo mora mora zany e ataoko hoe mora ok fa zany hoe mihafa ihany koa le mividy le mitoko hoe tsy dia le ianao mitetika azy zay aloha ny eny nisy anto manokana olo fa maiky aloatra tamin'izay fotoana izay dia ndao nga tonga dia le efa voatetika ny atao a
fa de zay tsy main d'œuvre an'igny kosa aloha tsy maintsy calculeny ihany ny fotoana lany nitetika sy nanany tsy maintsy nanasany iny sy ihany satria ok miainanao zay mihitsy ny tena fantatsika ny karoty sy le karoty fantatsika karoty ny vitamine C ny vitamine A sy ny minéraux sy ny rehetrarehetra ao anatiny rehefa le hoe hohanina zay anankiray fa ao amin'ity anio ity dia miompana kokoa ny amin'ny fikarakarana ny vatantsika ny oditra indrindraindrindra amin'ny alalan'ny karoty fa tsy dia tena hoe ny maso tsony karakaraisika na ny ao anaty tsony fa ny oditra indray ny karakaraisika amin'ny alalan'izay karoty izay tena fantarantsika azy ireo ny afantarany maro azy rehefa manao bronzage dia asiana karoty iny aloha tena mety fa zao mangatsika ny andro tsy lohataona akory dia mifandraika amin'izay mihitsy indray no ataontsika hoe ahoana bronzage amin'ny ririnina dia ranom-panaly iny dia toradorana kely amin'ny masoandro iny rehefa le miakatra masoandro avy eo sakisaky ray andalana re miainanao zay baga le am'le bronzage rehefa mafana ino azy zany aloha tena fahafantarantsika hoe ilaina ny karoty fa na amin'izao ririny izao ary dia tena ilaina mihitsy ny karoty ao amin'ny daholo ny bienfait rehetrarehetra ny vokatsoa rehetrarehetra ao amin'izay karoty izay efa fantatsika tsara fa ankoatra ny épinard ny laisoa ny poivron dia ny karoty ihany koa dia tafiditra ao anatin'ireo sakafo izay azo hikarakarana ny hoditra tsara ny hoditra ny vatana na ny hoditra ny tarehy ihany koa dia mety be ihany koa izy ity na hoe ataonao jus ranon'ilay karoty izany na ataonao manta na ataonao masaka zao ny fomba fanaovana azy araka ny abarako teo aloha izany dia fata fa betsaka beta-carotène be ao anatin'ny karoty izay mahatonga le izy hoe betsaka antioxydant ihany koa ny antioxydant ampatsahivana antsika ihany fa io ny singa tsy manafaingana ny fahanteran'ny sela zany zay le antioxydant be carotenoïde ihany koa ao anatiny ny mineraly ny vitamine A sy ny vitamine C araka ny fahafantarantsika azy dia ireny tena hoe loharano ny nutriments zany amin'ny hoditra ao izay karoty izay vokatra izay hoe fisian'ny antioxydant anatin'ny karoty izay dia mazava ho azy zany tsy miantitra ny selanao hosoranao karoty zany dia miavao ny sela no tsy miantitra vetivetika ihany koa izy dia mahatonga anao tanora lalandava ny anaovanao an'izay dia tsotra ihany fa manana ny masikanao isan'andro ianao fa asianao karoty râpé fotsiny ao anatin'ilay izy na ohatra hoe jus de carotte na ohatra hoe jus de carotte nataonao ao anatin'le masaka mahazatra anao iny masikanao an-trano zany iny efa nisy taontsika nanamboatra masaka sy ohatran'izany reny efa naturaly resahan'ny erlanto reny na ny argile verte io na ny argile inona koa jaune io na ny fotsy io dia reny ohatra ampianao karoty fotsiny na jus de carotte io na carotte râpé zay ankoatran'izay ihany koa ohatra hoe mila masaka rapide ianao ohatra tena mbola tsy manana le masaka nge zary misy na lany nge eny teny erlanto iny tsotra fotsiny ihany maka ianao karoty anankiray lehibe zany masaka dia maka tantely tapaky ny sotro fihinanana zany dia ireo ianao fangaronao no anaovanao azy mixeo le karoty efa masaka io karoty ray lehibe masaka mixeo afangaroy amin'le tantely tapaky ny sotro raha ilaina dia asivy rano kely zay dia efa masaka anao mety zay tokony mame ny texturaliste tokony mame purée anao rehefa avy eo dia zay dia efa mety dia iny ataonao mandrindrindry-ambinifolo ka hatramin'ny 20 minitra eo avy eo kobaniny zay amin'ny rano matimaty aloha nanaovanao azy amin'izay miditra tsara ny misokatra zany masoko-hoditra ao dia miditra tsara an'ilay izy rehefa vita fanakobanana azy amin'ny rano matimaty dia ataonao amin'ny rano mangatsiaka indray mba mampity an'ilay masoko-hoditra zay le izy zay dia amin'izao moa tsy dia tena hoe misy masoandro loatra dia tsy maninona fa izay fangaro nyteneniko toy izay le karoty sy tantely tsy mety raha ohatra hoe vao manao an'izay ianao dia tonga dia mitanin'andro be fa amin'izao zany mbola mety tsara fantaro ihany koa manarakarak' izay fa ny karoty ihany koa dia mety ho an'ireo cicatrice olatra ho an'ny olatra amin'ny vatanao ihany koa mety ihany koa ny karoty zany hoe
Ankoatry ny anina tena anina tena hitako tena efikasy voanana mamy dia ankoatry ny voanana mamy rehefa loatra hoe indraindray may moto na ohatran'izany na misy olatra loatra izany dia iny tena haingana be mihitsy le cicatrisation le hoditra avy eo fa ny karaoty ihany koa izany azo ataonao an'izay raha toa ka hoe mbola tsy mahafantatra ianao asianao karaoty na ranona karaoty izany le izy le olatra iny dia vetivetika dia miafina izany le fery. Misy singa atao hoe collagène ao anatin'ny vatantsika ao izy io dia mahatonga ny vatantsika ho elastisy zay le collagène mahatonga ny peau moa zany fa tsy ny vatantsika ny hafahafabe vatana ny elastika fa ny peau anao mahatonga le izy mihenjana zany le hoditra mihenjana misy an'izay atao hoe collagène izay ka ny karaoty dia ohatry zany manampy an'izay collagène zay zany mba hamokatra bebe kokoa zay le izy mamokatra an'le collagène zany karaoty dia noho izany ilaina izy io amin'izay mantsy ny fihenjanany ty hoditra sy ny tsy fihenjanany mantsy indraindray mahatonga ny ridy tsy hoe indraindray moa zany fa anisany tena mahatonga ny ridy zany hoe mahatonga le kentrokentrona amin'ny tarehanao reny ka mba hahafahana tsara mizaozy an'izay dia minana karaoty fa mety be amin'le famokarana an'le collagène le izy zay mbola ao anatiny daholo izany dia izay karaoty mety amin'izay rehefa mafana be ny andro rehefa kelikely sisy eo dia fantary fa ny karaoty ihany koa dia miaro amin'ny UV amin'ny rayon iny zany izy miaro amin'izay ny karaoty izay mahatonga anazy rehefa manao bronzage ny olona dia asiana karaoty foana iny sady mifavorize le bronzage iny manamafy le bronzage iny nefa miaro ny vatana ihany koa. Le rapina karaoty iny moa zany natao rehefa le manao bronzage mirapy ranona karaoty maintsy hitanao za mahatonga le marina fa le produit misy le ohatry ny orange fa misy olona tena karaoty fotsiny ihany koa no tsy mampiasa produit izy ankoatry ny crème dia karaoty dia ohatry mavomavo be reny ny vatany be karaoty ny vatany rehefa le hanina. Ok. Dia izay dia ny karaoty no mety amin'izay risy mianakavy dia tsara ny karaoty ataovindray noho izay za koa ary mba hanandrana zay momba ny karaoty dia ameko record du monde ny karaoty nareo ndao tokoa mba jereny zany mety hoe ny alavany ny angezany ny alavany mety hoe firy ny eritreretinareo tena ray metatra sasany tovitovy ihany iny aiziko zany ray metatra sasany dia ny asa 50 ninazy zany fa ohatry ny ahoana zany karaoty ohatry ny ahoana re zany karaoty ray metatra ohatry ny alavako tsy ko zay ty reto mampine fa teneniko anareo ary fa za eto voagaga fa andrasa jerentsika hoe misy ny sary mba tsy nitenenako foana fa ny karaoty lavandrindra maneran-tany misy antsoina hoe Joe Atherton sy Mansfield Woodhouse zay no anaran'ilay olona rahalahy angambany izy reto raha tsy diso aza zany anaran'izany tamin'ny taona 7 dia barababa ny karaoty lavandrindra tompolasy tompovavy dia natratra 10 faingo 420 metatra ny avany mamenatra le teninay toe ray metatra ohatra mbola tsy nino nge zay lenary zany mamenatra na hoe tena 10 metatra trasalohana tsisy ny dirany mitsy ray metatra sy roapolo fa le izy nge tsy hoe tiako tenena aminareo hoe tsy hoe le karaoty mety lava be fa mety le fakapakany ndraiky hoe lava be trasinareo jerefa koa izy ampamboly karaoty lavandry manao akanjo orange le nge fawelle hitanareo tsy le hoe karaoty lava be ohatra ty zao ny biale karaoty dia ty tena ohatry zao daholo fa ohatry ny somary efa ramborambony kely zany le izy raha so nge aseho an'ny fawelle atsika azonareo ohatrohatry n'izao zany le izy hitanareo tony zao dia tafiditra zay zany dia tafiditra eny zany izy efa tsisy azo hanina tsony kosa le ramborambony kely zay fa tsy dia tena hoe karaoty ohatry ny fotrany sampla metatra kosa nge le tena ety fa le ramborambony ohatran'le olona mana lavasanga reny ny tena lava fa mbola karaoty ihany ny anarany fa mbola karaoty ihany ny anarany rambo karaoty tsy rambo karaoty fa rambo karaoty
dia ohatratry io pôzilisy fa za koa ringena eritreritra tamin'ny voalohany izy ake ahoana ary zany avy tonga dia hoe karoty tena hoe ohatry ny lavabe ohatry iny ake efa ramborambo ny sisany zany ny mety hoe maefatra metatra azy na ohatran'izany fa 5 faingo 7 metatra zany karoty lava indrindra raha hoe sokajiana ao anatin'ny karoty foana amin'ny lohateny gazety reny dia efa misy sary be dia be ny ao an-tsainao amin'ny lohateny gazety rehefa mamaky ianao dia ay ve rambony le izy ohatratra zany efa nioza rahantsika ana ny karoty lehibe indrindra dia efa eo aloha zany ianao liny ampetsy fa 10 io no misy azy dia mamaky ianao eo amin'le contenu am'izay ay ve le rambony tena nanao nisy tao le anankiray tsy mieniny toyany zany le tsy namaky nanao nality izy tao tena nisy ve aike rambony le izy ok zay zany zay indray zany fomba filaza rehefa hoe ay ve ana le rambo karoty kely fo mbola legna ny tamin'ny sokolona ndray zany ay ve rambo karoty rambo karoty zay izy fa za koa mba tahitrako tamin'ny mijery an'izy ity hoe ahoana zany karoty 5 faingo 7 metatra zany lohatenina gazety io mety nahazo ana ihany koa zy ye mafantatra gazety mpanao ansamy mihitsy aho tena paravavavy babaf ay ve ay ve rambo karoty ay ve rambo karoty zay momba ny karoty izy mianakafo mino afahaniditra tsara zay satria ohatry zany mantsy rehefa teknika mpampianarana hitako zay tena nahomby mihitsy tamin'izany fotoana rehefa mampianatra le mpampianatra dia asiany zavatra kely ohatran'izay fa miditra be ao an-tsainao iny mandrakizay le astuce teo zany tiako tenena hoe zao fa raha tamina zavatra kely dia tadidinao iny hoe le tamin'le fotoana resana rambo karoty ke moa dia ohatran'izao le karoty dia azo atao ohatran'izao dia maka karoty masaka ray miaraka amina tantely dia ireo ny purena asiana rano kely raha ohatra ka dia zay dia mba tadidinao izy amin'izay fotoana izay raha tena sanatry izy tadidy dia aza manafa rapitso sabosy voaloha veriko e tsara fanabinga izay ok misaotra ny minosoa fa tety vao nafantatra hoe ay mbola be dehibe ny vokatsoa fampiasa azy aty ivelany moa zany indrindrindrindra ihany koa koatran'le etintsika matetika foana hoe zao izy any anaty zao izy any anatiny masony karoty ny vitamine E carotène zay beta carotène zay ananany ay misy an'ireny zavatra be dehibe ireny ary teto nafantarina fa ny rambo karoty dia resaka vaovao ny anga teto amin'ny sokolona firy 10 metatra andry kafa lavany zany dia ny ao an-tsainao tena tonga dia le schéma ohatry zao iza mekely ieny asy ipepsitsika rehefa avy eo ataosika zay mety eo anatin'ny pepsy rehefa avy eo mbola mitso ihany ny ino moa zany filazana iny koa zany ny cardio zay mangatsika marina ny andro dia ilaina pompety ilaina midobodoboka io ilaina fanaina io amin'izay mangatsika andro zay dia ataotsika zay rehefa avy eo antanany ary miaraka amin'ny malma dia hoy izy hoe fa raha ataonao tanana ozy izy tena maditra ary ianao tsy tanany raha maditra ianao tsy very fa zanany zay tsy very ianao fa zanany tovy an-tanany foana hony zay hony atolotra hoanao hony zany Melody dia musique Sarenao ratanani na maditra no vovunzi fazanani Aza miondrika milofy malalany Dinyanao ny fiainanao atovy an-tanany Sararamba miarami Atovy angody azadiny Sarenao ratanani na maditra no vovunzi fazanani Matokisenao ay Ratsapanao mayeris Izy leri no afaka mameris Atalanao ny tsino azy ene Na tembola tsy nahita rana mele Matokisy anao lay Ratsapanao fa mamely Ity fiainana mamay Tsy misy ho afapele Rafafatesany efa miandro Nefa lalanao bangay Sarenao ratanany Na maditra anao vovunzy fazanany Aza miondrika milofy malalany Dinyanao ny fiainanao atovy an-tanany Sararamba miarami Atovy angody azadiny Sarenao ratanany Na maditra anao vovunzy fazanany Fitiavany mamokatra tsy mivadika misokatra Ho an'ny jiaby Fitiavany izy mandrakizay ny asa Famarinana Izy tokana afaka malalan-dady sy ny tsara Tsotra ny asa finona goavana Amboara favy Isika no mivadika mifanekena tamin'ny ravy Farina mizotra amin'ny fiainana botolo dia zao potraka Izy ny lalana sy famarinana Ary fiainana Apetrao amin'ny fizanova Amin'ny famatara Azalotanao farina amin'ny lofo Ampiana tsy mety iovy io Amin'ny famatarana Fiampitanary anao nandra Matokisy anao lay Ratsapanao fa
mafapeleo rafafatesa nefa miandro nefa lalanao mpangary sarenao ratanany na matitranao vovonjy fazanany aza miondrika milofy malalany dinyanao ny fiainanao ataovy an-tanany sararamba miarami ataovy andode azadino sarenao ratanany na matitranao vovonjy fazanany sarenao ratanany na matitranao vovonjy fazanany aza miondrika milofy malalany dinyanao ny fiainanao ataovy an-tanany sararamba miarami ataovy andode azadino We were made to be courageous. Mila raim-pianakaviana izao tontolo izao. Fotoana iray andraisanao trakefa hitondranao fiovana ho an'ny ankonanao. Ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina, ny 20, 20, ary ny 12 ny volana Jolay izao. Manomboka amin'ny 9 ora sasany maraina ka hatramin'ny 10 ora hariva. Fampiofanana mba ho mpanangana olombanina ho an'ny firenena ianao. Manomboka izao ny fisoratana anarana. Manatona ary eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina na amin'ny Laharatarby 032 50 067 78 034 14 067 78 ary ny 033 50 067 78. Tsy misy sarana ny fiofanana fa misy lanjana ny fampiarana. Dado, ianao no andro ny fiofana. Caprice Orange ve? Araroto fa misy vavao mamy be, miena be ny vidiny, lasa 10 sy arivo ariary monja zava-angy iray litatra. Ary 10 ariary, ny 10% litatra. Tsirony tsy manatsara, vaika tena lafatra. Caprice grenadine sy tonika koa. Takio amin'ny vidiny io. Caprice, zava-pisotro ny orinasa star. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Ny vokatra avy amin'ny ronono tsara indrindra eto Madagasikara, Leader Price eo amin'ny rayon frais. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Sous l'égide de la Fédération Malagasy des Sports Auto, le club MSA vous présente le slalom Likimoli Techno d'Atsimjan. Après 2 mois de pause, le combat pour le titre de chaque catégorie va reprendre pour cette 3e manche du championnat de Madagascar des slaloms saison 2017, le 8 et 9 juillet 2017 à l'hippodrome de Bevalal. Même formule comme à l'accoutumée sur les 2 jours de slalom. La 3e manche du championnat avec en prime des défis entre motos et voitures de slalom. Diverses animations avec XXL. Sponsor Likimoli Techno. Boisson officielle XXL. Média officiel Cool TV FM. UPRIM. Université privée de Madagascar. 2007-2017. 10 ans d'existence. 10 ans au service de l'enseignement. 10 ans de contribution au développement de notre pays. Sous le haut patronage de Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement. Sous le parrainage de Madame le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique. Célébration inédite du 10e anniversaire de l'UPRIM avec une cantine le 8 juillet au village Voara à Ndetapenak. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM.
Un Coca-Cola, s'il vous plaît. Oh, vous avez de la chance. C'est le happy hour. Alors, vous avez gagné un Coca-Cola gratuit. Mais il faut le boire ici. Le matevina Ie amin'ny resaka lamaody eto zay hoe ahoana ny maninona amin'ny anaovana pepsa ahita somary efa karikely reny lanto ahita zavatra nareo mety sary ndao ary alohan'ny pepsa iny aloha dia meko anareo ny feno kintana dia efa vonona be ihany koa ny mpikotrana dia ndao feno kintana mitsy andro zao mahity akory indray ny teneny kintana ho an'ny signe rehetrarehetra bele hatrany amin'ny poisson zay retsika ary Orange. Belena ny boatsika azy ary belena ny boatsika an'izay feno kintana izay malalaka ihany ke ny tranontsika tiriko zany rehefa ohatran'izao belena ny boatsika n'izay feno kintana izay miemotra tsara tsika zao no mbarany kintana ho anao ry bele hoe ny loko mavo no mety aminao amin'ity an'ity concert sy verso kosa ny tsara miaraka aminao ny larana efatra ny roa ary ny telo izay no mety ho an'ny belie dia zao no mbarany kintana hoe aleo ny belie misy kely toy izay tena tsy misy mihitsy ny fihazahanao mampisy an'iny kely iny nefa izay no tena zava-dehibe manaraka ho an'ny taureau ny loko manga indray no mety ho an'ny taureau balance sy scorpion tsara miaraka aminao ny larana ray ny dimy ary ny sivy izay no mety ho an'ny taureau dia ho ny kintana mila firarahinao ny olo-tianao eny fa na dia kely fotsiny aza dia efa be ho azy zay ry taureau ho an'ny gémeaux kosa indray teraka ny 20 volana may hatramin'ny 1 ny volana jona ny loko maitso no mety ho an'ny gémeaux vierge sy capricorne ireo no tena mifanambina anao raha hiaraka ihany ny laharana mety aminao dia ny 2 ny 5 ary ny 8 ho ny kintana ho an'ny gémeaux moramora hono no miteny fa ny manantanteraka ny tena mila ezaka be avy any aminao ho an'ny cancer ny loko maitso indray kosa no mety ho an'ny cancer scorpion sy sagittaire ny tsara miaraka aminao ny larana telo ny 4 ary ny 1 kosa izay no mety ho an'ny cancer dia ho ny kintana mifaliony amin'ny zavatra rehetra mitranga na dia zany aza tsy manalavitra amin'ilay tianao ihany nefa ilay izy lion ny loko gris kosa indray no mety ho an'ny lion vierge sy balance ny tsara miaraka aminao ny larana 4 ny 2 ary ny 8 izay no mety ho anao ry lion dia ho ny kintana hoe mamerina indroa no manana ny antitra aza atao mahakivy anao raha toa ka hoe mamerina ianao zany amin'ity anio ity manaraka ho an'ny vierge fotsiny loko mety ho an'ny vierge cancer sy lion tsara miaraka amin'ny vierge ny larana mety aminao kosa dia ny 2 ny 6 ary ny 4 dia ho ny kintana ho anao izay manana signe vierge io hoe miaraka foana n'aiza n'aiza le amin'ity anio ity izay ny fandaharam-potoana mety aminareo roa balance ny loko gris no mety ho an'ny balance ny tsara miaraka amin'ny balance dia ny vierge sy ny balance toaziany ny larana mety kosa dia ny 2 ny 7 ary ny 3 dia ho ny kintana ho an'ny balance hoe ilay toetra ny balance ty sehoseho eo hony ajanony mihitsy aloha raha ho amin'ity anio ity scorpion teraka ny 13 volana oktobra hatramin'ny 1 volana novambra mavokely ny loko mety ho an'ny scorpion dia mba ho l'avion rose capricorne sy verseau tsara miaraka aminao ny larana 2 ny 1 ary ny 4 kosa izay no mety ho an'ny scorpion ao anatin'ny eritreriny foana hony ianao fa zamana zavatra hafa ahina
Sagittaire. Ny loko volomboasary no mety ho an'ny Sagittaire izay teraka ny 13 volana Novambra hatramin'ny 12 volana Desambra. Balance sy Poisson izay tsara miaraka aminao. Ny larana valo, ny roa ary ny iray kosa izay no mety ho an'ny Sagittaire. Dia hoy ny kitana, aza be nahoana hono, fametranao fantaniana lava io indraindray mandreraka ny manodidina anao. Jereo fotsiny ny zava-misy ho amin'ity anio ity. Capricorne. Capricorne 12 volana Desambra hatramin'ny 20 volana Janoary. Ny loko manga no mety ho anao. Scorpion sy Sagittaire ny tsara miaraka aminao Capricorne. Ny larana 7, ny 9 ary ny 3 dia mety amin'ny Capricorne dia hoy ny kitana. Misy fotoana ho ny tenenanao fa misy fotoana ihany koa anginanao dia anio zany. Ho an'ny Verseau. Fotsy loko mety ho an'ny Verseau mendraiky izay zany teneniko izany onka. Fotsy loko mety ho an'ny Verseau, Lion sy Vierge ny tsara miaraka aminao. Ny larana 7, ny 4 ary ny 2 kosa izay no mety ho an'ny Verseau. Mba miezah hono manatanteraka ny teny na mpanantenaina ary Verseau atokany an'izany fotoananao amin'ny anio. Farany ho an'ny Poisson dia ny loko volomboasary no mety, Balance sy Verseau ny tsara miaraka amin'ny Poisson. Ny larana mety aminao dia ny 2, ny 5 ary ny 8. Dia hoy ny kitana, omeo hono izay irin'ny fony, izay fantatrao fa fanangatahany hatry ny ela dia omeo azy ry Poisson, ianao ihany mahafantatra hoe tsy voatery ho zavatra ihany hono izany. Izany hono antsika Poisson, ok, d'accord. D'accord. Mena izay irin'ny fonao amin'ity. Anio ity mahery firy izao ny amin'ny 7 ora, mahery 12 minitra ny amin'ny 7 ora, fotoana izay tokony anatanjahantsika vatana kely mihitsy ho amin'ity anio ity. Efa vona be ihany koa ny ekipa solide. Neny hoe 20 minitra tsy akijana androany dia mila miaina tsara eo ampanaovana ny exercice rehetra. Taony Erlanto. Ataony Pepsi Erlanto iny allo za mba hanao fijery anareo hatremo amin'ity anio ity avy Erlanto atao Siran'izany hoe izy. Asorony ambony akanjonao mihitsy dia tao Dai lança. Awa. Mura foana aloha. Allongé fotsiny tana. Allongé tsara. Ok. Ao. Ampiakarina tanana. Mbola tsy vokina totoandry. Tandeha moara fa mafy io Ye. Raha mbola misy gant io vao maika amilay. Ok. Accroche. Crochet. Hein? Ok. Là, so boxer. T'as dit fais le hit? T'as dit fais le hit? Assaut. Un bon. Un ban. Go. Dylan. Go. Good. Va. Au. Au. Und los. Gut. Go. Okay, Micha. Azamaic. Principa. Luat ka luna pekarn. Defa. Rapid, go. Sai, boita com uniforme, sim. Gosh.
terenao zany terenao fe zany kibonao napity kikao okey tabatsika otsika hoe atao hita le maka le lohany a hap down le cha ha So boxer. Stunga terapita. Lalu sai. Messi. Ciao. Ha ha. Ha ha ha. Ha. Repeat. Go. Okay. Siazo lohana dia mitsotra ny tongotra somaraky lile kely makalerina fatana doanika no mitsotra zay zay fotony aloha dao somary mitsotra kely somaraky linena kely makalerina fatana dia allongé tsara tongotra zay 4 5 4 6 7 8 9 Lila gauche andramana fotsiny aloha atsotra 1 zay down 2 3 4 Two boxer. Tot Simkovic. Allez encore. How? Où tu go? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Mandouche. Down. 1, 2, 3, 4. Mandouche. Down. Va. Para. Va. Go. 5, 6, 7. Stop. Go. Go. Out. Go. Stop. Go. Milan there. Milan. Down. 5, 6, 7. Go. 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 Francis, go. Two books there. Okay. Go on. Tapando o tubo. O yang ini tuh di tapando o droit.
Oh, if I this, let's go. 3, down, 2, 1. Voilà. Sans moi. Stop. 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 Oui, Haru, tu non, non. Stop. Rest. Rest. This. Dylan. Guard. Guard, guard. Oh. Stop. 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 Gauche là, pour l'amour à l'eau gauche. Ça n'est gauche, on est là. Droite, on a le chamba. Un boule, des barreaux. Boule, des barreaux. Tiens, par. Move. Tiens, move. Oh, 5, 6, 7, stop. Yeah. Stop. Stop. Stop! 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 Baron! No! Don't! Baron! If I was gay, I would think hip-hop hates me. Have you read the YouTube comments lately? Man, that's gay. Gets dropped on the daily. We become so numb to what we're saying. A culture founded from oppression, yet we don't have acceptance for it. Call each other faggots behind the keys of a message board. A word rooted in hate, yet our genre still ignores it. Gay is synonymous with the lesson. It's the same hate that's caused wars from religion. Gender to skin color, the complexion of your pigment. The same fight that led people to walk out and sit as human rights for everybody. There is no difference. Live on and be yourself. When I was at church, they taught me something else. If you preach hate at the service, those words aren't anointed. That holy water that you soak in has been poisoned with everyone else. So uncomfortable remaining voiceless, ready to fight it for humans that have had the right stolen. I may not be the same, but that's not important. No freedom to be equal. Damn right I support it. I don't know. Oh, n'importe quoi. Allons, c'est un peu par. Et tu es toujours mis sur la gamme des pareils. C'est un peu de non là-dessus. Là, il y a un autre qui m'a noté. Oh.
stretch my jaw. With the veil over our eyes, we turn our back on the cause. Till the day my uncles can be united by law. Kids that walk around the hallway, plagued by pain in their heart. A word so hateful, some would rather die than be where they are. And a certificate on paper isn't gonna solve it all, but it's a damn good place to start. No lies gonna change us. We have to change us. Whatever God you believe in, we come from the same one. Drip weight of fear, underneath it's all the same love. About time that we raised up. Voilà. Oh. Scusa. Stop. Stop. Ny tapany faharoa tsy iraisana intsony. Fa le fa 5, 6, 7, top. Merci. Go. 4. Le fa 5. Go. Tsy manino tokony miala zany kay lefa 6 7 8 tsy manino rehefa ao daholo fotsiny izy roa go alavao tontondra roa 6 Raisis Sua Gauche 12 dia iny koa mety miova mety ao top 1 ok 2 3 4 5 6 7 8 9 allez 10 11 12 ok Imaginera presidão mangano bag Zanita di munzo ato tsaki Afalianga no bileto on fraki On zapi Zetia ati Sa di jula mbup sa mafana kontabi Kontabi Mwasana pafi Yesenga manguki mangatezo mikati wapi Me wana Tiki na win mama Pasaki zita na wazana ma Tak di wa fatsumba Le problema bale wisto penetrana wa Tiki vats tu man Nagada gwan now and run Samba bila nole nila kuchumbetska Ewanila na wapatite kumatetka Matiziti na notunga devo fetka Ne tiki na wasiza de matetka Ilana wanna tiki now Ilana wanna tiki now Ilana wanna tiki now Me wanna
le izy ilana le tikinao mitosaka fiainana mamay mila makasofila eo elany ro finasa irany eo rako finaminainy veloma la campagne quand tout le monde le mila mitsinany lebe unany akizaza le menatra mampiseho anle ande akanjo livra mazogude apin anle sentiment pangi kestrarve anao de zay mitiovit aderaderao mitsy izy hoamofera sady masala minomany indrona mbela tsy andanimbola tsy andany karena abilika molotra de voilà toti hoe toti wale fitina mivok de mivok sekizitina saina lava matonga mifitina kako tsisy koskamana lasikina molotro mafatifaty nefa to mifindafina asig minutsika an live fevakitrakitra lambokitsy atandroany tongotra miaramami ampifonany alcool apazavaza penisine manao vady osote maimboa terterterter kusikuza Sakaiza sur tonton Tsatintsika kur mama sur tontin Tsy miantoka an'izay very sy atahorana tatany de zay tsy patsy miterako lamiainy anato madama aza mandara mba hoetiko mandy na ko mandende mandana mandora hoe diso mandona loatra tamy seletembe da tsy ampindozy ampiotoska tsisy mialo rastara tsy elotsika fanaja fotsopazamfanosika oskal terombe mostamba mani minutsika alembanda nivana si kuskuska apresiana ve alevazy rutska rutska Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Ny vokatra avy amin'ny ronono tsara indrindra eto Madagasikara, Leader Price eo amin'ny rayon frais. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Sous l'égide de la Fédération Malagasy des Sports Auto, le club MSA vous présente le slalom Likimoli Techno d'Atsimjan. Après 2 mois de pause, le combat pour le titre de chaque catégorie va reprendre pour cette 3e manche du championnat de Madagascar des slaloms saison 2017, le 8 et 9 juillet 2017 à l'hippodrome de Bevalal. Même formule comme à l'accoutumée sur les 2 jours de slalom. La 3e manche du championnat avec en prime des défis entre motos et voitures de slalom. Diverses animations avec XXL. Sponsor Likimoli Techno. Boisson officielle XXL. Média officiel Cool TV FM. We were made to be courageous. Mila raim-pianakaviana izao tontolo izao. Fotoana iray andraisanao trakefy hitondranao fiovana ho an'ny ankonanao. Ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina, ny 20, 20, 20 ary ny 12 ny volana jolay izao. Manomboka amin'ny 9 ora sasany maraina ka hatramin'ny 10 ora hariva.
fampiofanana mba ho mpanangana olombanina ho an'ny firenena ianao manongo izao ny fisoratana anarana manatona ary eny amin'ny palais des sports Mahamasina na amin'ny laharatarby 032 50 067 78 034 14 067 78 ary ny 033 50 067 78 tsy misy sarana ny fiofanana fa misy lanjana ny fampiarana dado ianao no andry ny fiofana Le lait concentré génie, une véritable gourmandise. Tonga soa eto Diego ny reality design. Reality design miavaka amin'ny salon d'angle amin'ny endriny hafa mihitsy. Eo ihany koa ireo table basse bikana sy mahafatifatery. Mba hampivoatra sy hampitombo ny fanaingonana ao an-tokantrano dia misy koa meuble TV, vaisselier, commode, meuble bar, table à manger, lit capitonné amin'ny endriny samihafa ary tena raitra. En bois massif traité tsara ny canapé d'angle en palissandre ary araka ny safidinao na ny modely na ny habeny na ny lokony. Omeo endrika mahafinaritra ny ao an-tokantrano ao. Manatona ny reality design. Adresse Diego, eo amin'ny place de l'Indépendance au Tivatalou na Exotive en face Ritz. Reality design, la qualité, la réalité. Caprice orange ave araroto fa misy vavao mambe miena be vidy lasa 10 arivo ariary monja zavangana litatra ary 10 ariary 10% litatra tsirony tsy manatsara vaika tena lafatra Caprice grenadine sy tonika koa takeo amin'ny vidiny io Caprice zava-pisotro ny orinasa star. Pour la rédaction de texte, rapport contenu web, brochure, la relecture et la correction de divers documents, rapports, mémoires, CV, lettres administratives, lettres de motivation, flyers, faire-part, script, une seule adresse, mots croisés, un service adapté à vos besoins, à un prix adapté à vos moyens. Mon nom est Diop, James Diop. Dommage d'être interrompu dans le feu de l'action. Parce que vous préférez aller plus vite? Surfez instantanément avec la garantie 4G d'Orange. Vous rapprochez de l'essentiel, Orange. Un Coca-Cola, s'il vous plaît. Oh, vous avez de la chance. C'est le happy hour. Alors, vous avez gagné un Coca-Cola gratuit. Mais il faut le boire ici.
hoanao io tokoa fa fantatra efa miandry ny vaovao amin'izao fotoana izao a dia iny fatolotra anao ny feo gazety. Ny gazety la gazette no anomboantsika ny feo gazety amin'izao maraina izao eto amin'ny pejy voalohany eto. Liberté des médias, la Favissant veut s'opposer à la Viva ao amin'ny pejy fahatelo. Navira Oldin, député Pandainga Smatkambo, ao amin'ny pejy faharoambin'ny folo. Effet de la crise politique, une certaine polarisation de la société. Face à l'autoritarisme des pouvoirs publics, la lutte ne va plus s'arrêter. Et Moreg et mairie de la capitale, instrumentalisation du pouvoir dénoncée à Omnipézifa in. Lutte contre la corruption, le Bianco manque de moyens. Carte d'identité nationale, bientôt informatisée. Migration organisée, un forum en octobre. Forêt vers une meilleure gouvernance. Et la sécurité alimentaire, encore précaire, et Ange Aravalts, mendrika hitondra firenena intsony, ao amin'ny pejy faharoambin'ny folo no ahitanao ny andinindinin''izay. Free News, la marche silencieuse reportée, le MLE démonte tout lien avec la manifestation du team, ao amin'ny pejy faharoa. Une victoire pour la CEA, une marchande de rue décède à Tsaralalana. Ambatomravavy, toeriny fokon'olona ny Ramataora. Fahalalana maneho hevitra na hembotra ny 12 Jolay ny diabe ampanginana ao amin'ny pejy fafito ny gazety Free News. Inona ny vaovao, imanja matononjatondahalo lefina ny lehibe ndina. Etsiky ny MLE, manao lainga marivo tototra ny lehibe ny CIRGN. Anosy polisy niara-ny atizeran'ny mpandeha taxi be. Fitokonan'ny mpiasan'ny ladoany, tokony andraindraikitra ny afanjakana. Fankalazana ny 15 taona ny team mety ifindra iny Magro Tanjombato Ravalomanana. Asanjiolay tany Malaimbady nofirana famaky ary nodifirina ny zanany zanaky ny lefitra kominaly ao amin'ny pejy fafito. La vérité. Droits de l'homme et démocratie, Madagascar, un très mauvais élève. Combat contre la pauvreté, Père Pedro reçu au palais de l'Élysée chez Omnipézi Fajou. Université d'Antananarivo, 13 étudiants risquent le renvoi. Mouvement pour la liberté d'expression, la marche pacifique reportée. Midi Madagascar. 15e anniversaire du team. Le régime propose le Coliseum ce dimanche. Raval refuse à Omnipézi Fajou. Antsirabe, biby hafahafa mivoaka la mamono ny biby fiompy. Navoaka omaly consigné avokoa ny mpitandro filaminana. Tanambe, Paka BEPC efatra netsika ambalavelona. Mobilisation du team, ferme mise en garde des forces de l'ordre. Dossier, Coupe des Confédérations, ce qu'il faut retenir. Roland Ratsiraka, promotion du tourisme interne. Taratra, fanafonana netsiky ny team maheno mamasina vonina amin'ny fifandonana ny Moraigy ao amin'ny pejy fahatelo. Vodirana kely ny tao mamasina, manafandrika apetraky ny miaramila ny CEA. Fanahina rotaka, mampitandrina ireo teratany ny Amerikanina ao amin'ny pejy fahadimy. Mba tsy isian'ny fifangaronana hemotry ny MLE le diabe ampanginana ao amin'ny pejy fahadimy. Les nouvelles. Bizarrerie judiciaire. Forcine à l'usine d'Abatovy ao amin'ny pejy fahavalo folo. Lutte contre la corruption, le DG du Bianco annonce un gap de 2,3 milliards d'ariary ao amin'ny pejy faharoa. Manifestation du team, risque d'affrontement. Université d'Antananarivo, un étudiant renvoyé après le CODIS. Vol de 45 millions d'ariary, un suspect écroué, 3 autres libérés ao amin'ny pejy faefatra no misy ny andinindin'izay. Tao amin'ny gazety Les Nouvelles. Ary farany amaranantsika azy dia ny gazety io. Oraikitra ny sakotroka tsy hembotra Ravalomanana sy ny team tsy anaiky lembenana ny Emoraig ao amin'ny pejy faenina. Fihetsiketsehana teny Ambatomravavy manohitra fanagadrana vahoaka ny ponina ao amin'ny pejy faefatra. Toliara, teratany karana telo voatafika lasa ny vola 20 tapitrisa ariary sy volamena.
CP midongy atsimo 3 isanjato monja no afamparanjinana ao amin'ny pejy fahatelo izay no mamarana ny feongazentsika tamin'ity anio ity makasitraka anareo ny aino makasika ny soa indrindrindrindra nizaran'ny vaovao izay tamin'ity maraina ity ao anatin'ireny gazety vakina soreny ahitantsika ny fandaharana eto amin'ny Cool TV tsara mahafantarantsika fa milady avy zao ny fandarana confession ihany koa izay rahantsika amin'ny Razafinjatofo Dieudonné izay sady mpandraraha no mpanao fanatanjahantena ihany koa tany amin'ny taona 20 tany tena nahafantarana azy izaran'ny fiainany sy ny tsambaratelo izy anatin'ny fandarana confession amin'ny valora sasany ny lady avy zao eto amin'ny Cool TV oetiko ny banja vetivety nareo amin'izao fotoana izao dia jeren'ireo mpitandro filaminana fotsiny ny taingy be izay ataon'ireo fiara mpitatitra any an-toerana any akoatr'izay dia mitombo isa koa nefa ireo olona izay miditra amin'ny sehatry ny asa na ny cyclopus zany sehatry ny fandrarana amin'izany atao hoe cyclopus zany any ambanja any an-toerana any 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 an-tsirana kosa indray koatra ny délestage reny resahako teto fakomaly dia fakomaly iny ihany dia arato izay tsy manara-dalàna sivy izay mirefy eo amin'ny 10 metatra eo nodorana sary ny tompona andraikitry ny jony tany amin'iny faritra Diana iny moa zany ministeran'ny jony no nandray an-tanina tamin'izay raha ny voalaza ny taleparitra izay tompolasy tompoko vavy ny vaovao raha hoanitsika any amin'ny faritra any izay torahana ny barakaly sy mbola tsara aza misaraka aminay nareo fa mbola anana vahintsika ilaza ny hetsika ihany koa izy amin'ity anio ity loha sitsika vaso kely aloha ny seto kely vetivety rehefa avy nikotra na avy nampitany vaovao verinao tsika dia andray vahiny avy hatrany eto amin'ny sokol mifanany ihany kely eto zay araiky rehefa hitantsika amin'izao rehefa avy nanaraka vaso tsika efa nametoky zay fa andray vahintsika amin'ny ity anio ity dia tsy zany fa zareo anatin'ny tontolon'ny mpikarakara sy mpifaninana an'ity fiarakodia ity satria izy tokoa ny 3e championnat de Madagascar 2017 slalom crosscar izay hotanterahantsika eny Bevalala miaraka amin'izao fotoana izao miaraka amintsika eto Izozo sy Oly izay isan'ny karakara amin'io hetsika io miarabanareo dia tonga soa eto amin'ny sokol miarabantsika rehetrarehetra dia miaraban'ny olsy miaraban'ny mpanolotra koa moa zany misaotra toko manao ny oly miarabantsika tsiray avy izay eto amin'ny Cool TV miarabanareo any atokantrano any koa izay mahita any amin'izao fotoana izao Likimoly Madagasikara miaraka amin'ny MSA ye nda tonga dia ho resantsika nga manoloany ohatrotry ny ahoana io hetsika io izay hotanterahana amin'ny sabotsy lado avy zao efa rapitso afaka rapitso zany le hetsika moa zany dia efa fantatsika tamin'le hoe 3e manche ny championnat de Madagascar ny slalom amin'ity taona 2017 ity ny manche voalohany sy manche faharoa efa vita izay natao teny amin'ny circuit TMF Ivato fa ty le manche fahatelo ity zany karakarahan'ny club Madasport Auto dia atao hoe eny amin'ny hippodrome Bevalala fa misy piste moa efa nazatra antsika efa eny taona no lalovantsika teo amin'ny slalom ny fandehan'le izy sabotsy tontolo dia lahady tontolo manomboka amin'ny 7 maraina eo ny tena course ny sabotsy dia mety mifanana any amin'ny telo sasany any na amin'ny 4 dia ny lahady koa manomboka amin'ny 7 maraina dia vita ny maraina zany dia amin'ny 1 sasany vita ny automobile maraina dia amin'ny 1 sasany eo isy démonstration ana moto dia amin'ny ray indray no miverina indray mamita ny anjara ny fiarakodia dia vita amin'ny 3 sasany eo dia rehefa vita tanteraka izay dia mbola isy démonstration ho ataon'ny fiarakodia izay tohanan'ny Orange Madagascar dia izay zany le hoe lalao programme amin'ny sabotsy lahady zao za efa nijery tamin'ny version taloha fa ohatra nitako milay io zavatra io le ohatra mandeha ary ambany ary dia mihodina ary ambany ary dia mianika kely ary ambony ary efa misy circuit efa tonga dia milay be le izy fa tsara hoe rehefa amin'io zany misy hoe moto micontre amin'ny anina tomobile micontre amin'ny anina misy ohatr'izany zany sa hoe sa tonga dia hoe tomobile mitovy catégorie any no mifaninana amin'le circuit le izy moa zany le manche officielle le 3e manche officielle zany fiarakodia foana no manao an'le izy fa le démonstration ho atao zareo misy mpitondra moto zany hanao démonstration fotsiny eo amin'ny piste hoe manahoana ny famezany zareo amin'ny piste io zany tsy misy hoe compétition entre moto sy tomobile zany tsy misy an'izany mihitsiny fa zareo ny hoe ilalao ao dia anjaranay mpikarakara moa zany aloha rehefa vita ny
manche officiel ny tomobile dia io ny piste dia afaka milalao nareo fa tsisy chronométrage io tsy misy ihany fa dia li zany a karazana hoe récréatif le zavatra zay le izy fa tsy misy tsisy condition tsisy ihany zany mihitsy fialam-boly be farany herinandro tena zay mihitsy le izy ka na ny mpifaninana na ny mpijery dia samy azo ny anjarany daholo misy loka koa manko ampijery amin'io totekela ato amin'ny olo aloha mba heny feo an'ny olo amin'ny likimoly ao a voizandrayntsika amin'io anisan'ny safidy iara-iasinareo amin'ny tiantsika ity a rototriny nanjatra izy eo ny zavatra miseho efa nilazany teo fa likimolika nisy foana zatra ataonareo koa rehefa ao anatin'ny hetsika ohatran'izao a any zao manitikitika anay ihany koa amma hoe izahay moa zany ao anatin'ny sehatra hoe mivarotra resaka menaka lubrifiant additif produit entretien voiture afaka miara-miasa tsara mihitsy amin'ny zareo ty sport resaka auto fiara na resaka moto ihany koa dia manohany zahay a miara-miasa amin'ny zareo zay tsy toko ino moa zany leo teneko be dia be amin'izay fa miara-miasa amin'ny zareo zay tiako tenenina hoe eny an-toerana ve ho an'ny misy ho avy fotsiny hijery bakafi fa tsy participant izy amin'io fa hijery a bakafi koa nefa izy a mpondana fiarakodia mety misy ve stand kely zay le tiako atongavana hoe mety isy tolotra kely koa ve etsy misy an'ny likimoly dia isy promotion ataonay ho an'izay tonga misy zavatolotra ataonareo ve amin'io sa ohatrany ahoana ny endrika isehon'izay ny tolotra aloha mety misy stand kely araka ny teneninao hoe dia mipetraka eo mety hoe présentation a likimoly no ataonay ao fa tsy mety hoe misy hoe efa tsy varotra ohatra fa ho anareo zay ohatrany hoe te hijery manokana hoe ohatrany ao na likimoly a manana showroom zay eo ankadimbahoaka eo amin'ny zone Filatex dia afaka mandalo anareo a misy produit maro isan-karazany azo hisafidiananao manana 400 référence zay a manana garage koa zay dia afaka tonga ao zay rehetra hoe ho anareo mpankafy voiture fa zay présent amin'ny slalom dia mety hanao présentation kely madinidinika eo zay amin'io fotoana io manona kosa indray ny fandeha ampiavaka an'ity hetsika anankiray ity zozo mihoatra ny teo aloha mihoatra ny teo aloha moa zany dia nezahana mpikarakara namboarina tanteraka le piste no alehibiazina izy zany ao a dia mananteny zay mpikarakara fa ny pilote sy mpifanina rehetrarehetra aloha dia ho afa-po amin'io satria afaka mitsivalana ny tomobile na moto satria nangezana ny largeur ny piste nisy fanovana kely koa fa raha ohatra taloha manko ny hoe le tapany ambony sy tapany ambany samy hafa ny halavany dia zao efa mitovitovy izy amin'izao dia hisy spectacle be zany ao misy spectacle be ao dia manasa ny rehetrarehetra mba ho tonga na ho an'ny efa ao anatin'ny tontolon'ny fiarakodia na ho an'izay vao hiditra ihany koa zany ao anatin'ilay tontolo ohatry ny ahoana zany a fotoana anankiray zany io any ana zao mahafinaritra anah mantsy le mijery spectacle ihany koa rehefa ohatra tony akoatrany hoe fifaninanana amin'ny mahafaninanana zay isy moa zany a eny an-toerana aza tonona zany fotoanantsika ny fasivalo zany hoe sabotsy a sy ny lahady ho avy zao a eny Bevalala ny fotoanantsika miaraka amin'ny mpakafian'ny crosscar ny slalom zay ho hitantsika eny an-toerana eny inona mbola tsara tsindrina akoatran'izay zozo sy ioly ny tsara tsindrina zany a afaka tonga eny fotsiny tsika fa misy eny a na zava-pisotro na ny sakafo tsisy olana mihitsy zany manomboka amin'ny enina sasany maraina dia ho an'izay tonga maraina moa zany dia efa misy sakafo maraina eny dia misy sakafo atoandro dia hita eny daholo zany zay zavatra rehetrarehetra ilantsika andavanandro fa dia manara ohatra ihany ana no misaotra an'ireo mpanohana likimoly moa zany ny mpanohatra ofisialy amin'ity misaotra ny likimoly Tecno Orange XXL ny boisson officiel amin'ity dia misaotra an'ireo namana mpanohana ray aman-dreny rehetrarehetra ioly sao dia mbola hiteny kely ioly voalaza hafa ihany nisy feom-behivavy merce hafa ihany nisy feom-behivavy rehefa miresaka eto zay mirahalahy ny teneninay a manasa anareo zay ho avy amin'io événement io a slalom 8-9 ho avy zao mahafinaritra be ho anareo zay mpankafy resaka fiarakodia resaka auto dia tongava manasa anareo zay zavatra be dia be afinaritra ho hitanareo ao a za manokana zao mety hitsirika kely ho avy manatena mihitsy zay tongava mihitsy ho anay likimoly manokana manasa anareo zay hitsidika ny showroom anay zay foana moa eo akadimbahoaka eo fonandray anareo zay a
hoanao mpankafy fa tomobily sy ohatr'izany tongava fa manana zavatra be dia be atolotra ho anareo zay. Dia zay angamba tompoko. Eny ary mahakasika nareo menada ny fomaraina ny lazany vaovao tamin'ny teny io tina dia efa tratra ny fotoana fiarakodia zareo teny Tanjombato teny iny adiny firy zao raha Tanjombato maky aty sa firy minitra iny 45 minutes 45 minutes tsy ny drift tsika teny an-dalana tsy ny mahazo. hery tsara Tsy hery mahazo. tsara tsika teny Tsika an-dalana amin'ny circuit ny embouteillage fermé koa ihany. tsy afaka anao an'izany tsika mankasitraka anareo dia mirary soa dia raha pitso zany fotoanantsika eny a Bevalala Ia, misaotra betsaka tongava daholo anaraka tokavatra vetivety tsika miverina ety any zay rehefa avy eo. Tonga soa eto Diego ny reality design. Reality design miavaka amin'ny salon d'angle amin'ny endriny hafa mihitsy. Eo ihany koa ireo table basse bikana sy mahafatifaty ery. Mba hampivoatra sy hampitombo ny fanaingonana ao an-tokantrano dia misy koa meuble TV, vaisselier, commode, meuble bar, table à manger, lit capitonné amin'ny endriny samihafa ary tena raitra. En bois massif traité tsara ny canapé d'angle en palissandre ary araka ny safidinao na ny modely na ny habeny na ny lokony. Omeo endrika mahafinaritra ny ao an-tokantrano ao. Manatona ny reality design. Adresse Diego, eo amin'ny place de l'Indépendance au Tivatalou, na Exotive en face Ritz. Reality design, la qualité, la réalité. Ny vokatra avy amin'ny ronono tsara indrindra eto Madagasikara, Leader Price eo amin'ny rayon frais. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Caprice Orange ave araroty fa misy vaovao mambe miena be mividy lasa 10 ariary monja avangila litatra ary 10 ariary 10% litatra tsirony tsy manatsara vaika tena lafatra Caprice grenadine sy tonika koa takio amin'ny vidin'io Caprice zava-pisotro ny orinasa star. Faingo kory aza niresana ndreny mba tsy saratsika mafinaritra ny fiarahana lasa vahiny solo vahiny alolo no mena micro vetivety i Valérie Pingo zay tsy tentsony hoe vahiny ko lefa tompotra mpiaraka eto foana manao ny Valérie manao antsika rehetrarehetra ela ela nareo tsy nahita anahy tety eno zany nantany te tamin'ny faraparany volana ianao ohatrany tsy nandalo tsy nandalo nanomboka tampaka volana dia efa tsy nandalo teo amparany manao ny tonga soa mihitsy petrapetra azafady fa somary taraikiraiky fa tazony miora tondray ianao zay rehefa tonga eto matsy ny vehivavy dia mahafinaritra mihitsy ny échange randro miora sy ny andry mavalanitra ao vao maresaka nareo miravavy avao bingo nareo miravavy zao no atao avao bingo ka ie afa bingo izahay tonga eto aminareo indray satria zay tia mizara ho anareo rehetrarehetra dia tonga eto indray zay sa hoana Valérie Valérie ny resaka ny tolotra fasy Valérie arak'izay ny teneny misy zay hoe tia mizarasara mosika tsy mizarazara tsika mizara boby tia mizarazara boby zay dia manakaiky anareo hatrany dia amin'ilay zarazarana boby efa oui efa novaina indray ny filalaovantsika ao amin'ny salle mbola eo foana le bonus fa nampitomboana moa zany fa tsy novaina nampitomboana nasiana roulette nasiana ohatran'le kilalao bisikileta reny dia nasiantsika an'ireny dia nataontsika sainam-pirenena le izy maitso fotsy mena tena vain dia rehefa maraintsika milalao carton eny carton foana moa lolovintsika zany rehefa milalao carton anankiroa non séparé dia manodina an'le roulette rehefa bingo nareo dia manodina an'le roulette dia soit ma 5 000 ariary de plus an'ny bingo soit 10 000 ariary
raha ohatra série dia ny série eo foana ny bonus 30 000 ariary ny 50 000 ariary ny tiragentsika misy foana maraina 15 000 ariary dia androany ariva amin'ny manomboka amin'ny dimy manao partie spéciale 500 000 ariary tsika tsy maintsy obligatoire tonga dia tsy maintsy amin'ny karatra le 500 sy arivo sa amin'ny karatra le ohatrino nazoana 500 000 ariary zay ny 500 000 ariary tsy haiko zany karatra lalaovisika eo mety amin'le 1500 na 4500 eo faravalafony dia ny 10 millions d'ariary misy foana amin'ny karatra 500 sy 700 le izy moa zany arakaraka vidin'ny karatra eo fa amin'ny manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny enina 10 millions d'ariary no lalaovisika dia amin'ilay fotoana ilalaovana an'ilay 10 millions d'ariary iny pour toutes les parties misy foana les roulettes le ahodikodina les bonus kely à part les bonus amin'ilay carton dia maraina ouverture de la salle jusqu'à midi 5 millions d'ariary à la boule 48 na 49 izy teo tsy diso dia amin'ny enina ka hatramin'ny farany indray verina 5 millions d'ariary amin'ny enina ka hatramin'izay mandra-paharenana ny andro moa zany izay ilanareo eo indray ny ao ambigo fa tsy sarotiny amin'izay indray izy nareo manidiny trano arabaky teny mihitsy raha amin'ny roa maraina nareo no te hialao na amin'ny telo na mbola te hanohy eo foana nareo dia maraina indray ny andro izay mbola misokatra ho anareo foana any aminareo lakle nareo manokatra azy dia nareo manidy azy zany afaka tonga dia makany zany nareo manomboka amin'ny manomboka sao dia sao manomboka sao dia sao dia afaka makany rehefa tapitra ny sokolina mandra fa zay sara somara teo ny andro milay be zany fiarahan'izany vendredi magnifique sady rehefa le arivariva manomboka amin'ny efatra iny aloha le anao spécial amin'ny dimitsika dia mizarazara goûter zay mizarazara boisson ao mafanafana ho an'izay tia mafanafana ao anaty ambiance tsara daholo zany tsaraina gratuit zany tsaraina maimaimpona nareo miteny hoe makany makaiza le izy ao amin'ny villa Pradon e zany ve dia mbola ho tantaraina be ye ohatrany hoe doka vatra taloha izy azay mihitsy en villa Pradon Antamena misy antsika ao ny misy bingo ao misy 500 000 ariary fa any 67 misy salle annexe fa tsy bingo niany fa casino fotsiny machine sosy roulette les roulettes misy an'izay bonus zay ihany na 67 ary hafa le roulette amin'ny casino dia hafa ny roulette any amin'ny bingo roulette any amin'ny bingo le ohatra ny misy an'le kasikasika poky reny le ohatr'izao hitanao dia misy an'le ahodina ohatr'izao iny le seka teneny hoe jaune vert rouge teo fa mainty fotsy mena le izy tena izy fa raha ohatra ka makatsy 67 re tsika dia le ohatran'izao machine soa non roulette le film any amin'ny Las Vegas reny misy tapis vert dia misy tapis bleu dia arakaraka le tapis jouenao koa ny vola raisinao amin'ilay izy dia pitserinao dia amin'ilay tapis misy 15 numéro dia pitserinao le zay numéro eritreretinao misy dia mihodikodina le boule eo ampovoany eo dia raha ohatra misendra an'ilay ao aminao dia mahazo vola be ianao vola be tsy mila makany Las Vegas fa maketsy 67 dia efa misy an'izany maketsy amin'ny Villa Pradon dia efa mety avokoa izany rehetra zany sady ny machine anay rehetrarehetra par rapport amin'ny casino hafa raha efa hitanareo dia nenay le dernier cri dernier cri mihitsy anisan'ny mampiavaka zany izany rehetrarehetra izany mbola io any Valérie tsy misaraka aminay mbola iresaka an'izany antsika rehefa avy eo fa efa nametoka eo maly resaka ny vertu an'ny perle tsika ndao mba hoentiko indray nareo androany fa tsy voaresaka izy maly noho ny ateren'ny fotoana iresaka vetivety any vokatsoa azo avy amin'ny ampiasana ny perle toto perle Orange. médecine chinoise moa zany tena manana an'ity fomba fampiasana anazy ity sady ihany koa manana an'ity finoana ity fa izy rahana finoana foana moa zany zahatra rehefa atao karatantarany dia hoentina aminareo fa raha ohatra ka bracelet perle no ampiasainao dia efa tarony fa manatsara ny fahasalaman'ny bassinanao io perle misy sary ihany moa eo zany mandeha moramora manatsara ny fahasalaman'ny bassinanao sy ny avokafoka ary ny colon raha ohatra ndraiky atao kavina le izy zany hoe boucle d'oreille avy amina perle dia fataro indray fa ilain'ny fahasalaman'ny masonao ny izy io dia manatsara ny système endocrinien koa zany aloha nga mitondra fanazavana amin'izay koa zany karazana hormone ny ivy ny prostate ny hormone ny anaty vavony izay no atao hoe endocrinien
raha ohatra ka collier ana perle indray no novanao dia fataro fa ilain'ny fikorinan'ny raha ao anatin'ny vatanao izy io dia manamaivana ihany koa ho an'ny olona marary andolava ho an'ny olona mana problème ana torimaso manana olana amin'ny torimaso na ny insomnie dia manaova perle ana collier ana perle zany ianao ho an'ny olona visa-dava ho an'ny olona constipé lave reny dia ilaina ihany koa manao collier ana perle fantaro reto fa ny fitondrana collier ana perle isan'andro san'andro iny dia nandramana tamina expérience maro zany fa manala ny fanantenan'ny olona cancéreux na cancéreuse zany dia apprécier nareo fa manana vertu ohatr'izany ity perle zay hitantsika ity any anatin'ny huître sy ny any reny no ahitantsika ao anatina huître reny no ahitana azy misy ny perle noir misy ny perle fotsy amin'izao fotoan'izao fa misy perle tefitefena plastique reny fa le tena izy hitana perle huître ahitana perle zay moa hoe perle rare rehefa le hitanao le miteniteny voambolana reny satria tsy dia tena ahitana an'le izy ka le izy nge mila chance be misy karazany ihany koa le izy misy karazany fa tsy hoe ny huître rehetrarehetra anina fa misy karazana huître ihany koa ahitana an'izay perle izay manana effet sédatif ihany koa izy ity zany ho an'ny nanaovana expérience ho an'ny olona marary fo efa le any amin'ny service cardiologie reny zany dia nandraman'zareo sinoa médecine chinoise fa efficace tokoa ny fampiasana an'izy ity fibozonana an'ilay collier vita amin'ny perle satria mampiena ny diminution le rythme cardiaque raha le olona manao palpitation lave reny manaova ihany koa ianao collier vita amin'ny perle zay ny amin'ny akabeany misy vrai sy tsy vrai fa bebeda be zao le mizara le mivarobarotra eny amin'ny sisiny eny hoe perle nefa zay reny teneniko hoe le amboamboarina fotsiny sasany fa tsy perle reny sao dia hoe ty perle dia misy le tantarany Irlanto jerena nefa any sisiny dia Irlanto no zavatra zay miteniteny foana eto zay mihintsoa zay ry zareo zay mahakasikasika raha fitinana fofoy nivoka-tsoa aza fampiasana amin'izy ity madame perle fa tena marina tokoa zany Valérie marina mihitsy zany hoe tandremo fa misy perle toc zay moa filaza misy perle plastique misy perle tsy izy dia rehefa aveo re izy nefa mety tsy sefiany aminao fa le perle naturel le perle avy any amin'ny huître fermière reny no atao hoe tena perle dia ny agate sy ny perle hono reto no vadisoan'ny volana jona zany koa finonon-jareo sinoa agate sy ny perle dia io no vadisoa zany mitondra fanambinana ho an'ny sinoa rehefa volana jona zareo misy volana hoe rehefa volana ty dia ty vatomety dia rehefa volana ty fa matitra amin'ny tontolo natura sy ny voary daholo zany rehetrarehetra zany ok vona ve fa oely eo ivelany eo misy sarina mba anehoantsika an'izay hoe ahoana ary ahoana ny fomba amin'ny anaty huître ahoana ary zany le huître aloha tena misy hoe huître perlière marina zany tenako zany huître perlière misy huître perlière mihitsy zany hoe misy huître tena hoe natokana isindreny perle ireny fa misy hoe tsisy raha le kely ohatra ny vitasika sy fihinantsika ireny aloha dia ao anatin'ireny dia misy tena misy ahoana zany ompiana mihitsiny zany izy itony misy tena ompiana mihitsiny izy itony ka raha efa vonona sara ao amin'ny fahaelona ambadimbadika ao dia mbola tsy vonona mbola tsy vonona mihitsy any amin'iny faritra aziny tena be dia be mpanao anazy ny tena piopi huître dia ao anaty fa reny zany ompiana mihitsy reny le huître asianan'le perle no ompiana oka aloha introduisenao anatin'le huître zany le perle misy atao ohatran'izay fa misy ahoana ny introduisevana perle ao anaty huître misy ka iny shell iny le akorandriaka iny ny huître fermière ohatrohatran'izao ny paoziny dia sokafana fa nga iny tsy vao misokatra dia maty raha izy manokatra ny tenany dia ie fa raha sokafana izy mety maty satria forcena be tsy maty iny tsy maty ao akory fa mbola matory misy diamètre de dilatation tokony respectena ampidirana an'ilay zavatra ao anatiny ao fa le zany minuscule kely natsofoka ao dia mengeza koa iny perle iny rehefa sa hoe ahoana ie ompian'le huître ao iny tezainy ao iny dia lasa mivaingana ao anatiny ao dia lasa mengeza lasa mengeza na lasa mekely na maty non le perle ny antaniko fa tsy le lasa mengeza iny na lasa mekely iny na maty ok
mivoaka aloha fa le perle miaina zavatra miaina le perle zavatra miaina ampidirina ao anatina huitre na ampidirina na efa hitandry iny zany ohatrany hoe ny le vatovato noany le zavatra satria sokatra mihinan-javatra iny mety reny dia reny avy eo lasa mivadika lasa mahazoazareo manome an'iny any ka le izy koa zany hoe na maty fa iny anga zavatra miaina fa nga iny sotra ny vato nga iny mety maty iny mety tsy lasa perle iny mety tsy lasa perle iny voaka avy ao donc zerentsika ny sary misy raha la terre ia tany Inde no Bangladesh zay l izy tany nanaovana an'iny fanadihadiana iny fa mba fantatrareo fa any Inde izy ity eto kely indray zany ny Inde moa satria tsy médecine chinoise ny etiko teo fa samy manana daholo kay ny eritreretiny sy entiny hitsabon'ny vatany amin'ity perle ity ho andrareo indianina zany dia eritreretiny fa entina ediny amin'ny hémorragie ihany koa sy ny jaunisse ity perle ity le perle hitantsika teo reny izy le tena tenentsika hoe tena izy fa tsy le efa vita plastika kely ery am'le ale efa ty manjato amin'ny perle anay aty vita be zao ny olona andeha indray hoe andeha any amboran-dranomasina hitady huitre ye ho anjareo européenne kosa indray dia natao izy ity hitsabona ny mélancolie ny épilepsie ary ny démence ho anjareo grika dia emblème na amour sy mariage izany atao hoe perle izany mafinaritra be fa mihitsy ny tena signification andreniko le ohatran'ny zareo grec teo fa ho anjareo orion kosa dia eritreretiny fa manana propriété aphrodisiaque hony io perle io any fanaovana an'izy iny fiambozonana anazy eny tsy haiko aloha fa dia zay aloha le izy zay reto mahakasikasika ny perle fa lava be raha ny perle sy ny tantarany fa izana ny fitinina tamintsika ihany izy tamin'ity anio ity resaka zay zany tena hoe resaka anjoro ny tsoroko marina resaka anjoro mihitsy ny resaka izany teto mahery 20 minitra kely sisany 12 minitra amin'ny valotra dia anaraka phrase du jour sika sady eto ihany koa i Valérie mahafinaritra mihitsy rehefa tonga eto Valérie amin'izao fotoana ora sy fotoana izao resadresantsika indray ny phrase du jour ndawary Orange. Awary ahoana indray ny lazainy ary dia idina hevitra eto izy etrehany ny tontolo andro amin'ity zoma ity mba ho zoma mahafinaritra ny zoma anay hoy izy hoe pour faire taire autrui commence par te taire pour faire taire autrui commence par te taire raha te hampangina ny hafa ianao izy izy dia ianao no mila mangina voalohany ahoana hevitra ray hevitra roa hevitra ny Valérie zatsy pour satria ianao na angina arany ny silence anao fotsiny me rendre faible any zareo fa izy ils vont toujours faire ils vont toujours parler tsy maintsy mandefa rumeur foana izy tsy maintsy mahita tantaraina foana izy na angina ary ianao fa juste fotsiny non indray ianao iny fa raha za manokana mangina rehefa mangina dia jerevako foana izy dia izy tsina tsy maintsy mbola manohy foana dia rehefa misy limitiny ana dia avy amin'izay miakatra koa za koa mahay miteny dia za tsy pour an'io hoe commence par te taire io tsy miarana amin'ny fanginanao zany fanginany hafa voilà zay raha ohatra fotsiny ianao tsy miteny dia ça leur rend faible fotsiny lasa matsiaro zareo hoe se sentira ihany zareo hoe reraketo ihany ako fa nefa za hiteny foana satria tsy arotro misy tsy arotro foana ny aminazy dia za tsy maintsy mahita tenina foana za tsy maintsy hiresaka amin'ny ary foana za tsy maintsy hiresaka anazy ary foana na mangina ary izy dia miteny foana mangina fa atao atrano resy moa zany dia mody mangina eo fa nefa tsy haiko tsara mitantarana Irlande cousin sery fiainany pour faire taire autrui on commence par te taire donc je me tais
sangisangy radarana fa de io izy io zany voankazo matsiro misy azo misy ariva ihany ohatra misy ale black zay indray hitako amin'ity tsy black moa zany fa fianana andavanandro zany raha vehivavy ohatra raha vehivavy nataonao an'io de pour faire taire autrui commence par te taire fa vao mainka le vehivavy za zany tena manaiky io vehivavy io tena compliqué io indraindray e raha ohatra ianao mifamaly aminy eny hoe mifamaly aminy ianao de miteny ianao fa vao mainka izy miteny miteny ianao fa vao mainka izy miteny izy ianao hoe za rangaha tsy hiteny fa tsy miteny ianao fa maneno ianao tsy miteny fa tsy hitako ianao zany manaiky an'izany ohatr'izay raha le vehivavy manokana mihitsy indray le teneniko a vehivavy manokana mihitsy indray le teneniko de mety zany mihitsy ny vehivavy izay ohatranao de lehilahy fa tsy miteny tsy volana tsony fa mandrapa tsy fiteny lehilahy lehilahy zany aleoko lesy tsy miteny fana de alohan'ny lehilahy mampirehatra sigara de mivoaka kely izy amin'ny lava fa vo me mandrapa mary fa vo mamaly koa nefa le lehilahy vo me mity lefa ny amin'ny havanareo zay mandefa nafa de tsy de zay na tonga le manahirana miainana de ngeza be ary nataontsika hoe vavan'ity oron'ity ony zay lafiny ray de tena manaiky an'le hoe saritra ny vehivavy raha zay lafiny zay ihany raha hitaontsika mety lava etondraiky aty de tena tsy mety indray ty raha izany hoe anao tsy miteny hoe ao anatin'aty de tsy miteny anao fa vao mainka anisy compliqué miteny ianao a ahitana loza tsy miteny ianao a ahitana loza de tsy hita izy ty tsy hidiny antena ny lehilahy tsy voatery lehilahy fa vehivavy koa lehilahy tsy de miteny de nature zay fa ny vehivavy izy amin'io a ohatra ny tonga ny ariva de mitantara ny journée izy atsakatsaka raha tsy miteny le lehilahy koa ary an'izany fa ianao fa de tsy mba menana maitsiny na zay fotsiny fa tsy voatery ady a ianao tsy mba menana maitsiny fa izy amin'io minonony hoe manomboka mifirika hatramin'firy ianao avizaka fa ny anandray fa hitako an'ity arakaraka le zay le autrui indray ny terako na tsy terako ny tsy tenenako na itenenako raha za manokana aloha raha hoe mba raisina perso ohatr'izay nefa ny olon-kevitra arakaraka izay teneninao eo enoko aloha ny tenenao ina ny tenenao raha tokony ho ampangingo kosa ianao de za ndray tsy mampanginanao amin'ny tsy fitenenako fa mety fa amin'ny fitenenako manière de dire ary mety ohatr'ohatr' zao ny misy rehefa le misy ohatr'izany atao anatin'izay fotoana zay moa zany efa misy azy na izy tsy mamaly fa vo de tsy any izy lasa am'izay ny olo iny maso zay fomba amoany izy te hiteny izy zany ny tsy hiteny taipsy za tsy namaly anao fa tsy hiteny fa vo lasa ny anao mbola ny vatany va miteny kely mihetsika daholo eo ampitany hafatra sofa nourrisson fa ohatr'izay za zany miankina am'le tenen'le autrui eo hoe sy ianao ve efa hiteny ve efa olona za tsy nanona eo izy ale autrui fa raha hoe efa olona efa adala zao ve ny autrui teniteny eo ianao koa mbola hiady amin'ny adala eo na tsy fantatra nefa nle tsy haiko e mivoaso que tu parler pour ne rien dire koa za ohatra manao an'izay ndraindray koa le valiny io mivoaso que tu parler pour ne rien dire satria aloha mangina satria vavavoakanao koa anatin'ny fatezeriny raha le seman'le nazavainy mihitsy voaloha vao may mety giragitra be de hitatra indray de satria voambolana anankiray mbola feno hoanina be deabe zay entin'iny de aloha mangina de mijanona eo ary aloha ary mijanona amin'iny de tsy namariko mamerina n'iny vavy iny koa manahirana J'ai décidé de me taire pour vous faire taire. Est-ce qu'on s'est tu Hein Tess Là. Parce que vous avez écouté. Parce que vous avez écouté. C'est un commando, c'est un volant. Tata si que vous n'avez pas chuté. miaiky anareo ay zany ataovy tsy ny voankazo anala foana ny anay eto a ny mamy atelo miany mangidy atele moa ary ihany koa miankina amin'ny tsiraray ihany koa de miankina amin'ny situation koa no azo ampiarana an'io a de mirary ny sosiny tsara anareo olona manatsaina ny zaraina ny phrase du jour fa raha ny adala ny resahanay teto zao ny lamba nderina riny eo anaty kovety be eo ka de mirary soa lainareo ok io zany fehezantentsika pour faire taire autrui commence par te taire zay de izy zao nisy ny teny tamiko teto tsy rakoto malala mijerentsika am'izao fotoana zao hoe kokoa de teneno izy tsy nangina izy fa teneno hoe cousin on niara-niara tamin'ny zokony on tao amin'ny sainte famille anosy vavaka on table rose ony de latsaka be izy kambana ononareo tam'izany zay le havatra eto tsy ty rakoto malala nampitaiky ny hafatra de sainte famille anosy vavaka tsy cousin ve zany table rose zay le izy tsy manino raikitra
toy ihany ny fiarahantsika tompoko Zany koa pour faire taire koa dia manaiky fotsiny koa. Zany koa tena izy ihany koa zany ka aminana dia manaiky fotsiny raha io koa raha mbola voadikevitra ka izay no tena Sao hoe dia hoe miankina amin'ilay mpianatra. autrui foana ho aho io. Sao dia hoe mpianatra tao amin'ny sainte famille Fanampianatra tao koa zany nianatra fanampianatra tao koa zany ie nampianatra tao Inona tsy efa Tsy niara-nianatra zay izy niara-nianatra kokoa niara-nianatra mety mpampianatra niaraka taminao. Mety rehefa manao devoir dia atorinao izy dia tena raha ohatra ka efa 3 taona mahery izy dia mety niara-nianatra zay fa raha vao mbola latsaky ny 3 taona io dia tsy niara-nianatra izahay orangaty ny amiako ny 3 taona sakisaky rendana eny na izany ara-tsara ie anakiroa anakidimy ary dimy afa tsy roa akory pour faire taire hoy zany akombony am'izay dia hoe tienjana be ary zay indray niainga eto andrano nisy voambolana roa niainga teto amin'ny sokolina dia rambo karoty a sy pour faire taire Pour faire taire daholo zany. Pour faire taire ireo mianakavy dia ndao asiko efeméride kely ary aloha maraparanantsika azy amin'ity fa 7 ny volana jolay ity navy ny zavatra mitsingerina raha asika eto anatin'ny efeméride. Orange. Ay, rasa loha anao efeméride kely a. Ok. Vetivety. hiditra amin'ny vatana nga monsieur Riri zay Ie misy raha vatana izy fa mety efa tsy eo tsony izy matoa tsy mahita hoe eto sika. Fa 7 ny volana jolay amin'ity anio ity fataro afa tamin'ny taona raiky amin'ny 570 1951 no niditra ny fandaharana tamina fahitalavitra amin'ny loko fandaharana voalohany tamina fahitalavitra amin'ny loko zany tany États-Unis tamin'ny taona raiky amin'ny 570 Ankoatra izay ihany koa dia tamin'ny taona 570 i Alaska dia lasa État ao anatin'ny États-Unis tamin'ny izy ny État fa 720 niditra tao zany tamin'ny taona 570 Alaska ilay resaka. Tamin'ny taona 2010 kosa ny 7 ny volana jolay tany Los Angeles indray dia cérémonie en hommage fahatsiarovana ny Michael Jackson tamin'ny taona 2010 tany Londres tamin'ny taona 2010 tamin'ny 7 ny volana jolay. I Georgia Fox no mankalaza ny tsingerin-taona amin'ity anio ity mpilalao horonan-tsary amerikanina Georgia Fox teraka tamin'ny taona 710 ary farany amaranantsika azy dia Arthur Conan Doyle izay mpilalao tsy mpilalao horonan-tsary izy fa izy nanoratra an'ilay horonan-tsary nangalana horonan-tsary ny Sherlock Holmes. Ie. Mpanoratra britanika izy ity teraka tamin'ny taona 770 raha tsy ahivina nodimandry tamin'ny taona 770 azafady tompoko raha tsy ahivina teraka tamin'ny taona 770 namorona ny Sherlock Holmes. Lasa horonan-tsary ny hitantsika iny moa zany nalaina tamin'ny roman-ny ty mpanoratra anankiray ity. eny ary zay dia ny anniversaire anao ihany koa zay manamarika ny andro anao ity dia mirary sosiny tsara indrindra ho anao izay eto amin'ny Sokol alohan'ny sarasarahantsika amonjena ny asa mandraraha dia ndao traterina kely Valérie Bingo tokony tsindrina sy ny foazanao maraina eto amin'ny Sokol. Androany fotoanantsika ny Bingo Villa Prado Antanimena aza dino rariva rehefa mirava miasantsika dia tonga dia milalao Bingo garantie 500 000 ariary. Le Bingo izay mbola tsy mahafantatra loto so dia hoe ina zany Bingo zany tongava any tongava fotsiny ao dia ao nareo misy manoro tsotra kely milalao an'ilay izy ohatran'ilay loto antsika ireny ihany fa 500 000 ariary tsy maintsy azo nefa ny karatra mirary dia mirary raha ampitahaina amin'ny vola azonareo rehefa avy eo. Zay miandry anareo zay dia après une partie spéciale après les 500 000 ariary sika mbola misy foana ny tirage 50 000 ariary le tirage gratuit raha ohatra ianao tsy milalao fa alainao fotsiny karatra ny namanao dia asianao coordonnées anao dia atao nature na dia tirena raha ianao ny tsara vitana dia azonao 50 000 ariary. Zay dia miandry anareo zany zay akoatrany raha ohatra ianao Bingo amin'le 500 000 ariary carton anao mbola série anankiray mbola mahazo 30 000 ariary na 50 000 ariary de bonus ianao avy eo ianao mbola manodikodina an'ilay kodiarana iny mbola mahazo soit 5 000 ariary soit 10 000 ariary de plus.
raha ohatra koa ianao mbola ao anatin'ny bolan'ny Jolie Bingo mbola mahazo prix ana Jolie Bingo ianao. Raha ohatra mbola ao anatin'ny prix anatin'ny bolan'ny Extra Bingo mbola mahazo Extra Bingo ianao. Zany hoe raha ataontsika hoe 4500 ariary ny karatra. Ny vola raisinareo 500 000 ariary garantie iny tsy maintsy azo. Plus Jolie Bingo mety 25 000 ariary minimum masilasaka. Zay nefa 525. Raha mbola plus Extra Bingo 5 525 000. Non, mbola amin'ny 10 motsika ny alanao azy. Donc 10 525 000 ariary. Ankoatran'izay bonus 50 000 ariary, 25 000 ariary sy ny tirage 50 000 ariary. Vola be no zarainay androany fa tongava reto. Ok. Masafy zay. Tsisy Andro maraina tirage ka mizara foantsika. Mizaritsika sao maraina tirage 15 000 ariary. Keto ny fizarana ary Valérie. Sasitsika bingo kely eto sur plateau manaraka. Zany koa zao tokony rehefa averina manaraka indrindra fotsiny sady mampianatra ihany koa. Hoe ohatran'ny fanaovana amin'ny zoma ary amin'ny herinandroany. Asitsika zay eto. Dia asitsika mitra direct. Mety daholo zany. Fa asina vola. Eny ataontsika ohatran'le tena fa mety zany izy mianakavy raha mizoma fotoana asika manaraka ao anatin'izay bingo izay izy fidirana amin'ny vatana spécialement amin'izay bingo zay zany raha mizoma hafa zao aloha raha pitso aloha zany ny eto fa eto zay miaraka amin'ny reresy mozika ny anio ihany koa tanterahana tsara na dizana zany ary mirary zoma magnifique eo antsika rehetrarehetra dia raha pitso indray fotoana asika manaraka veloma daholo tompoko veloma tompoko any bingo Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Any way you want to, any way you got to. Love, love me, love, love me, love, love Toi aussi, sois performant. Grâce à ton smartphone Tecno N9, profite d'Internet en mobilité avec la qualité garantie 4G. A leading price? Caprice bonbon anglais, Caprice orange, Caprice grenadine, Caprice tonique. Caprice, manmé à maminan fienne, nanulchanoto, so cool.